Misy hira mahafinaritra aty, misy an'le réaction farany iny le tamin'ny Nodo gitara iny a, le le Oyaba le version piano mahafinaritra fa sendra hitako izy ity a, hiran'ny Ainga izy ity a, de ho jerentsika miaraka de anaovantsika réaction kely fa nenoky indray le izy dia anisan'ny tena za tena hoe Lao tsorina fa tsy dia tena hoe nihiranihira ny Ainga, tsy nitezaina tamin'ny hiran'ny Ainga fa somary tamin'ny amin'ny côté hoe évangélique sy ny tariny fa rehefa aty aoriana zay vao lasa nankafy, nankafy zany aho ohatran'ny hanao spectacle koa moa zareo dia henointsika miaraka eto ilay izy a, dia anaovantsika réaction indray. Ndao ary, hiran'ny Ainga izy ity a, ity ilay vidéo a, ao amin'ny Facebook ao misy anazy a, dia Poziko le izy rehefa misy zavatra interessant dia commenter-tsika kely. Ndao ary miaraka mihaino anazy tsika. Tsika kely. Kely aloha fa mahita an'le izy zany ianao le mahafinaritra le acapella sy ny tariny fa le ambiance mihitsy tsy haiko nareo raha niaina tamin'izao fa le ambiance le efa le mandeha Zay moa zany tao anatina groupe évangélique de le mandeha mitory a, de ohatr'izao mihitsy le ambiance mipetrapetraka ao amin'ny tany matory ohatr'izany de eny ianao de mipetraka de mihira de raisina ny gitara de tonga de mivazovazo, tsy haiko amin'ny inona moa zany ty fa nisy fotoana zay efa natorina amina EPP a, de milahatra eo daholo amin'ny EPP a, amin'ny alina tany ambanivohitra be tany, tsy haiko raha misy manaraka eto a. Fa niaraka nandeha nitory zany tamin'izany dia ohatr'izao mihitsy ilay ambiance fa le mozika koa mahafinaritra. Ya, aleo atao hadisoana fa tsara feo zareo e, tena hoe tsara feo a, mahafinaritra le ataontsika hoe harmonie amin'le izy a, asian'le akoakon'le toerana koa somary babangoana de ohatran'ny hoe Miady tsara le vocal, mahafinaritra le izy, indrindra le nataony amin'ity version ity an, fa avy eo moa zany nenoko le original fa ity no ohatran'ny tena hitako mbola tena mahafinaritra, ao anaty tsara, ao anatin'le esprit tsara zany. Pause kely fa lavalava ihany koa le hira fa le vehivavy aloha de tsara feo a, le lehilahy koa de tsara feo a, le gitara koa mahafinaritra, tsy de tena hoe sarotra le accord, tsy de tena hoe sarotra fa le hira miovaova be. Miovaova be le hira, misy miakatra tonalité kely zao. Mahafinaritra le izy e, mahafinaritra le miakatra tonalité sy le ataontsika hoe revy ao anatin'le ambiance zany le le tafiaraka ohatr'izao a, tena mampatsiaro, misy souvenir be aho tamin'ny taloha zany le mandeha mitory. Mahafinaritra, mahafinaritra. Kely. Mankasitraka. Ohatran'ny hanao spectacle zareo atsy ho atsy amin'ny novembre na no- novem- novembre dia eh, ma- mandehanany fa tena tsy nankafy hira anankiroa angamba no fantatro amin'ny hiran'i Ainga. Eh, le iray le tsy misy toa anao a. Ohatran'ny tsy misy toa anao ihany koa raha ny hiran'i Ainga ato amin'ny apps antsika ato fa mety hiezaka angamba ny hanao somary hanao hiran'i Ainga fa ohatran'ny mahafinaritra le izy. Fa lavalava koa le tononkiran-jareo a. Ya, dia izay ny momba an'iny a, mahafinaritra. Andao aloha.